Yun na mitsy nefa tena tsy tafavoakatsony anao e. Tsia androany Andriamanitra nanambona anao teto, androany Andriamanitra miteninao fa tsy ain'olombelona atao ain'Andriamanitra efa aina fiainanao zany. Raiso tena apetrao tratranao mitsy ny tananao anankiray tena zao hoe raisiko ny teninao arekeko. Hero an'andro any ny teninao manomboka androany, hero an'any teninao tompo. Andao averitsika zao vavaky zao. Alohan'ny anoizana ny pasteur ny tananao ray apetrao amin'ny tratranao dia ny tananao ray atsangana tiako piny masonao. Tena ataovy tonga ohatrany hoe teo amin'ilay tanàna anankiray izay tena feno problème ianao tao amin'ny andron'io Elisa io. Dia izao ivavaka ny mpanompon'Andriamanitra dia aza manao ohatran'ilay taritafika malaza fa ataovy taky ny olona malemy mandray hery avy amin'ny tenin'Andriamanitra ianao. Avy ireny zao vavaky zao. Jesosy io rehako ny teninao, raisiko ny teninao, iloko ny teninao. Andriamanitra miasaha ty aboko, miasaha ny fiainako. Ianao no heritro, ampitombony heritro amin'ny alalan'ny teninao. Nomeo hery androany fa ianao no tomboka, ianao no mahavita ny fiainako, ianao no mahavita ny hoavitra, ianao no mahavita ny mamany ny olako rehetra. Ianao no Andriamanitra tompo. Rehefa nampanohatra rehetra, manohatra ny teninao rehetra, mety tonga amin'ny fiainako, tapahako amin'ny anaran'i Jesosy, roako amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manakery amin'ny anaran'i Jesosy. Tompo, mpanomponao aho, mihinanao aho, raisiko ny teninao, andray hery aho avy amin'ny teninao, arovy amin'ny teninao aho, arovy amin'ny rahanao aho, tarivo amin'ny teninao aho, ampaniseho amin'ny teninao aho. Misaotra Jesosy io. Halleluja. Ifasoavanao no matoy zao any. Okitsika masika sanatsika ny tanatsika hoe
siale amico tutto la passuara rivola mana tena passuara dei tega ma bewazi ama kampetratsika rehetra amen anisa zavatra anankiroa ndry tsy mbola nisy fanambinana liditra mihitsy tao amin'ny tanàna misy azy isorana ny tompo izay rehetra efa manomboka mba misy meditra ary ohatry ndraindray azy zay mba fanambinana tonga ao a dia tsy mety voatahiry ary lamina trosa ravarava sy ny sisa tonga ny fotoana androany tomboka lasy tomboka vavy voalohany volana novembre iantsy fanambinana mbola tsy nisy ohatran'izany tsika hiditra any amin'ny tanàna misy ana mbola afaka atao mafimafy any ty karamanety fa misy zavatra mifanohatra amin'ny antsoina hoe fanambinana dia le karazana misy karazam-piainana tsy mety ambinina mihitsy tsy mety ambinina asa tsy mety ambinina ara-pitiavana tsy mety ambinina ara-tokantrano miara-miainga le tokantrano fa manakity ny androany mbola tsy misy zavatra mitsangana Andriamanitra ny lanitra nandresy nahita an'izany zavatra zany ary natonga anao tonga eto androany ary androany isy zavatra iova mihitsy manomboka androany reo loatra matsiaro fa ohatra mito tsy mety mba ambininy zany mihitsy na dia le zavatra efa mba mitsinka aza dia ohatrany tsy mety ambininy najoron'Andriamanitra eto androany mba hitondra fanambinana ho anao raha mety aminao ary inoko androany fa ny zavatra rehetra lazaina eto hiditra ao anaty fanambinana isika ary anisan'izany ny toerana zay misy atsika anisan'izany ny tanàna misy atsika asa raha mandinika ianao fa misy karazana tanàna tena tsy misy zavatra mitranga mihitsy raha mandre anareo tozy foanao amin'le mpanjaka faharoa toko faharoa andiny fasiambe folo misy tanàna anankiray ny lalovany Elisa dy tanàna io tozy ny tenin'Andriamanitra hoe tsara toerana fa saingy ratsy rano tsy mampavananaka ary zay rehetra vokatra mitranga ao a dia maty avokoa tomboka lasy tomboko vavy tsy sanatria kory hoe te anisy ianao zay fa tilaza hoe ary ohatrohatrohatry zay le taranaka misy amintsika ohatrany tsy mety vanivany taranaka zany zay taranaka mivoaka amin'le tanàna na mba mivohatritsika na ihany koa ny tanàna zay nametrahan'Andriamanitra atsika hofoanatsika mivavaka zay ny androany ary tsika rehetra dia mino fa mivavaka dia hanova zavatra tenena amin'ny akaikinao hoe nivavaka tena hanova zavatra tena tsy maintsy hanova zavatra mivavaka androany amen eo mitebitsika voalohany aloha anafaka atsika ao anatin'izay karazana taranaka tsy mety mahavanonjavatra zay Andriamanitra androany afaka mino ianao androany Andriamanitra androany anangan'olona taranaka tena ho ambinina sy taranaka andray fanambinana ary tanàna feno fanambinana mety hoe anatrika ny fianakaviantsika itsika satria eto reo fa androany misy mesazy manokana mihitsy na afatra ho anao ho anisan'ny taranaka ho ambin'Andriamanitra inao ary isan'ny taranaka ho afaka ho anatin'izany fanambinana tao mafy ny amena tao mafy ny amena akilitsika moramora ny masotsika vetivety any eo ampipetrahany eo misy eo anatin'ny ioran'i Jesosy io ary magagy ioran'i Jesosy io mba manomboka amin'ny dinivo kely fotsiny ange hoe mety efa niainga avy any amin'ny tena tanorazany ray aman-drenina tanorazany dadabe sy nenibe avy any le izy miainga avany zany lay karazana tsy fanambinana izay miainga ary dia nidimbiasa ny taranaka rehetra taty aoriana za mba te hanapaka an'izany amin'ny fiainanao androany tsy andimby karazam-pahafatesa-piainana avy any amin'ny razambenao ary tsy andimby karazana fiainana tsy vanim-bany-piainana zany ny olona rehetra mivoaka amin'ny tanàna io hotsika rehetra hoe raha io teneno raha io tonga eto amin'ity fotoana itya no ny antony manokana matoatonga eto tianao anisan'ny taranaka ho hiditra ao anaty fanambinana
amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Miara-mitenitsika amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Na inona miaina tany amin'ny tany razana misy ny razambe anay ka miteraka tsy fahavalona-piainana. Ravako amin'ny fiainako zany. Teneny ravako amin'ny fiainako zany. Miala eo amin'ny taranako zany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Na inona tsy fahavalona-piainana mitranga tany amin'ny razambe anay tany. Dia ravako zany androany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Raisiko ny rahan'i Jesosy anio. Mandrafo amiko Andriamanitra. Mandrafo amiko Andriamanitra. Ty androany ity. Ty androany ity. Oka hidina aminay ny famindram-ponao. Hidina aminay ny fitiavanao. Raisiko ny fahefana amin'ny anaran'i Jesosy. Anomboka eto amiko. Tsy amin'izay taranaka ho avy amiko. Tapaka ny tsy fahavanona. Na tsy fahavanona-piainana io. Na tsy fahavanona ara-tokantrano io. Na tsy fahavanona ara-gasy io. Na tsy fahavanona ara-pivelomana io. Amen. Anaran'i Jesosy. Amen. Anaran'i Jesosy. Tsangana vetivety tsika. Tsangana tsika. Ao anatin'ilay fikira hoe hainy tompo ny zavatra rehetra. Teneny hoe amin'izao fotoana hitsanganako izao Andriamanitra. Mamindra ny fiainako ianao. Hiala ao anaty tsy fahavanonana. Fa hiditra ao amin'ny fiainana ambinina kosa. Dia raha mba mety aminao dia somary mikisaka kely mandeha ohatr'izao hoe miala ao amin'ny fiainana tsy vambam-piainana zany zahay. Nefa somary mandeha kely dia miala. Nefa tsy mampanina mihitsy ny mba metsika kely mandeha. Tsy mampanina. Miala anatin'izany zahay. Teneno miala amin'izany ahako sy ny tarana tsy ho anay zany. Teneno foana. Teneno foana. Teneno foana. Miala anatin'izany karazana fiainana tsy mety vamban'izany zahay. Ary miala anatin'izany karazana asa fivelomana tsy mety vanin'izany zahay. Miala anatin'izany taranaka sy tokantrano tsy vamban'izany zahay. Miala anatin'izany fiainana tsy vamban'izany andro any. Amin'ny anaran'i Jesosy mivoako. Alefa amin'ny anaran'i Jesosy mivoako. Tafavoaka amin'izao fotoana izao. Tafavoaka ny fiainako. Afaka. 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 Afaka ny fiainako. Ao anaty tsy fahavanonana. Afaka ny fiainanay. Ao anaty tsy fahavanonana. Na ara-boly io. Na ara-gasy io. Na ara-tokantrano io. Ara-pitiavana io. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy zantsony zany. Hainy tompo. Teneny mafy hoe amen. Fiainako androany. Teneny mafy hoe hainy tompo. Tena hainy tompo. Hey,
Tonkira teo dia nisy révélation dia latsaka atao anatiko ato manafaka ahy amin'izay manjoa be dia be mitsika ohatra misy zavatra manjo ny fiainanao zany manjo ny tontolo ny fiainanao tena reko zany ary raha vao manao dingana ianao dia misy zavatra ohatry manjo zany ary misy karazana fianakaviana eto ohatra misy zavatra manjo ny fianakaviana zany foana aretina mitohitohy fahafatesana mitohitohy ohatra ny misy zavatra manjo zany misy mo anankiray tonga atao boky hoe Jesosy androany anafaka anao amin'ny zavatra manjo anao, amin'ny zavatra manjo ny tokantranonao, amin'ny zavatra manjo ny fianakavianao. Raha zany nailao zany mba nitehaka ihany aho. Sady misaotra an'Andriamanitra, tena misaotra anao, tena misaotra anao. Toy izao foana sady misaotra no mitehaka tsy maninona. Apetrao ny tratranao ny tananao. Anaty zany feketrina ny laza hoe za koa mandeha Jesosy hoe fabetsaka ny zavatra efa nanjozo ny fiainako, betsaka ny zavatra efa nanjo anay menakavy, efa nanjo ny taranaka zay misy anay. Fahajoronao eto ao Jesosy mba hanafaka izay rehetra manjo anay. Teneno ary dia lazao hoe ninninona manjo anay dia vaako zany androany, teneno vaako zany androany. Ny nanjo ny fiainanay tato ato, ny nanjo ny fiainanay tato ato dia vaako, dia vaako. Tena hainy virantsika nira hoe tena hainy, vira mafy be mihitsy hoe tena hainy Andriamanitra ny zavatra rehetra. Lazao hoe ny sakana rehetra zay manakana ny nofinofiko tsy ho tanteraka, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy,
Yala menara Jesus. Tanaporoprono tananare de tenene. Andriamanitra ny lanitra tompony lanitra. Ianao ny matoa ny nofinofiko rehetra. Ny nofinofiko rehetra androany dia apetraka ao am-pelantananao. Ny nofinofiko rehetra ho an'ny akonako, ho an'ny hoaviko, apetraka ao am-pelantananao. Apetraka ao am-pelantananao. Mitoiza ny vavaka ary. Tahiny nofinofiko. Tsofrano ny nofinofinao. Tsofrano tena tsofrano mihitsy ny nofinofinao. Tsofrano. Misy olona pena mbola tsy tanteraka mihitsy ny zavatra ny nofisiny. Nara-piainana io, nara-pianarana io, teneno hoe Andriamanitra manana nofinofatra an'izandro any. Halleluja. Amin'ny anaranao Jesosy. Nofinofin'ny fianakaviana tamin'ity taona ity. Tonono ny fivahalalana tanteraka an'izany. Ny varavarana rehetra. Skafana amin'ny anaranao Jesosy. Ni fiainako ny pelantananao. Ni fiainako eo am-pelantananao. Anao koa toria. Tsika rehetra iantsoantso mafy Jesu minanao androany. Jesu minanao. Não fique na tomada, tu quer dar uma. Vai. Mas a lenda não fique na tomada, a tu quer. Vem não me lá não. A mim lá não. Fica sana do dia. Jesu minta enrani.
vaovao lehibe zao le vaovao lehibe ny olona tonga eto androany tsy hoarana problème intsony tsy hoarana tosa intsony tsy hoaran-dolo tsy hoaran-devoly ozytsika hoe anaraka e amaina tenenao finoana mihitsy hoe za raha pitahina manomboka androa tetenikely akaikinao hoe hoaraha pitahina mihitsy ianao manomboka androana e lasika amaina tenenykolo arina lehibe ny sakatsakana any tanàna fampotsampy tsetra araka le lazay le pasteur teo hoe maty fety maty etsetra fahatetina mandeha ny tanàna miantso oziny reny ary miantso blocage amin'ny tanàna ianao io mba hiaraka ivavatsika mba ivany ny tanàna ivany ny tanàna misy ianao ivako ny tanàna ny Tananarivo ivako ny any Digo ny any Batolazaka ny any Tamatavy ny any Toliara tsika eto misy lotsiny hoe prière à distance zany hoe vavaka amin'ny elanelana fanery ny vavaka nova zavatra afaka miteky tsika sao any kipy fotsiny aloha zany kipy fotsiny alefa ny fekipy raha nitosy ianao dia atao fitakany nitosy ianao zany zao eo ny tanàna misy ianareo raha ny Nalamaitsy ianao dia atao fitakany any raha ny Sabotsinamena ianao dia atao fitakany any dia raha ny Ambohiposy manodidina ianao dia atao fitakany any dia zao teneninao hoe raha Jesosy makany Ambohipo na makany Kadramamy na makany Nalamaitsy alefa teneno makany amin'ny tanàna misy anareo teneno alefa teneno mihitsy ny anara tanàna alefa mafitsika raha Jesosy hoe makany amin'ny tanàna misy anay manafaka amin'ny fampotsampy mamotika ny blocage eo amin'ny tanàna mamotika ny asa maizina eo amin'ny tanàna alefa raha Jesosy alefa
eo vavanao ny rahan'i Jesosy ataontsika zao ny tanantsika atao zao ny rahan'i Jesosy alefa rahan'i Jesosy ohatra hoe tonga ny anala mahitsy any anekady ramamy rehetrarehetra any alefa ny rahan'i Jesosy tonga tany ambony raha rehetrarehetra any any zay tana trano alefa ny rahan'i Jesosy midina ny rahan'i Jesosy miantso ny rahan'i Jesosy aho e miantso ny rahan'i Jesosy tanàna ny Tosy tanàna ny Sosantsetsy manodidina midina ny rahan'i Jesosy midina ny rahan'i Jesosy manafaka ny tanàna manafaka ny tanàna totika amin'iraitsika any daholo rehetrarehetra any any biro-panjakana rehetra any alefa makany rahan'i Jesosy makany rahan'i Jesosy makany amin'izay faritra rehetra ny atsimo tonga tany atsimo be atany Fianaratsoa atany Toliara rehetra any rahan'i ty daholo mankasitraka tompoky laso tompoky vavy ny rahan'i Jesosy alefa makany amin'ny faritra Tsinanana rehetrarehetra any antamatavy rehetrarehetra any rahan'i Jesosy any ambakina Zakaretra za mandre zavatra mamnohatra be alefa fasony tinonay ny rahan'i Jesosy tsika rehetra miara-mitodika any Jesosy andranao anafaka ny olona rehetra anafaka ny sampy anafaka ny asany maizina rehetra anafaka ny blokazy rehetra any ny tanàna rehetra manodidina any alefa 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 mitodika any raitsika naiza misy fiangonana eto Antananarivo miara-miantsoantso zahay hiditra any amin'ny fiangonana maro samihafa na ny fiangonana lehibe na ny fiangonana zandriny hidina ny rahan'i Jesosy hidina ny rahan'i Jesosy na ny fiangonana Silamo na ny Sabatista hidina ny rahan'i Jesosy hidina ny rahan'i Jesosy mitoiza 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 zay fiangonana rehetra misy Jesosy tinonay ny ranao hidina ny tona fanafana tona fanasitranana hitona fifoazana tinonay ny rahan'i Jesosy anapatapaka mikorotana tsy fitoviana ny fankalana midina any amin'ny tontolo rehetra teneny zay rehetra toerana misy pastera hoe midina any rahan'i Jesosy zay toerana misy tona fivavahana midina any rahan'i Jesosy midina any rahan'i Jesosy toerana misy biro-panjakana midina any rahan'i Jesosy midina any rahan'i Jesosy tona fanasitranana tona vahaolana tona fanafana amen rahan'i Jesosy amen rahan'i Jesosy lefa mitoerana misy fianarana midina any rahan'i Jesosy midina any rahan'i Jesosy lefa midina any rahan'i Jesosy amen rahan'i Jesosy afana amy rahan'i Jesosy mitoerana misy fianarana rehetra miteka matsika era eo tisona miteka tiso eto Antananarivo tetinonay ny rahan'i Jesosy miafo ny fanahy masina ny rahan'i Jesosy miafo ny fanahy masina fanafana ny fanafana midina amin'ny alalan'ny rahan'i Jesosy ohatr'izao fotsiny ataontsika lefa Andriamanitra ray io ny famatoram-pahatrana famatoran'ny trosa mamanitra firenena mamanitra tokantrano maro mamanitra fiangonana fanay zany amin'ny anaran'i Jesosy famatoran'ny trosa rava famatoran'ny aretina famatoran'ny fahatrana miala mivoa rifana ny tsifisina miala ny amin'ny tokantrano maro ianao miala rifana ny fikorontanana manakirotana fiarahamonina manakirotana tanàna roana iala eto amin'ity tanàna ity andanaka ny amelo anao amen rahan'i Jesosy amen miteka matsika atao zao tanana akipa maso tenene miditra amin'ny tontolo aram-panahy